Hiditra amin'ny andian'ny faraika ambin'ny folo ny hetsika foire internationale de Madagasikara manomboka amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana meo avy izao. Hetsika manome lanja ny toekarenin'ny firenena izy ity ka maro dia maro no efa tazana fa nanome toky andray anjara ao anatin'izany hetsika goavana izany. Totosainan'ny fahasivy ambin'ny folo hatramin'ny faharoambin'ny roapolo ny volana mey enina ambin'ny folo sy roa arivo ny foire internationale de Madagasikara na ny fim andian'ny faraika ambin'ny folo karakarainy ny première ligne. Manana anjara mahefa eo amin'ny famivoarana ny lafiny ara-toekarena ny hetsika toy izao araka ny fanamafisan'ny neti ny tompona andraikitra androany. Ny orinasa Stara no mpanohana na sponsor exceptionnel ny hetsika amin'ity taona ity. Ny asanay hoe tsy maintsy hoe ampisoavorentsaretsy ny success story malagasy izay misy eto Madagasikara. Raha tsy mitsapa zay ny mpanjifa malagasy dia mety very izy ahoana ty fandeha amin'ity toekarena eto Madagasikara ity. Misy zavatra efa mandehage aty dia ohatra zao levier de croissance io zavatra io. Zavatra manaraka koa dia zay fireneny vaovao ho avy. Misy ho avy eo koa ny Turquie, ho avy eo ny Dubai. Ary tena zava-dehibe aminay zay zavatra satria na Dubai na Turquie dia afaka milaza hoe karazana hub mikasika ny business. Ary mino a fa afaka ranampy ny malagasy Madagasikara mikasika ny fampandrosoana. Dia zavatra ohatra zao zany a vomitanay amin'ity taona ity farany. Tsy tokony adiny koa ny pavillon France, pavillon français satria misy orinasa de classe mondiale farany de geza eran-tany ho avy eo a ho zara tekefa aty Madagasikara afarany hoe ho anampy Madagasikara hoe ho mirosa amin'izay ny toekarena. Maro ireo firenena ho avy andray anjara amin'ny fim mandian'ny faraika ambin'ny folo manandanja eo amin'ny fampivoarana ny lafiny ara-toekarena ny hetsika toy izao eo ny fifamozarana trakefa amin'ireo firenena hafa fa indrindra mba isin'ny fifananana avolenta amin'ny sehatra matihanina kokoa.